Hotojantsika amin'ny vavaon'ny zavakanto ny maraina teo tokony ho tamin'ny fito ora tany hoany noho ny ainga avy teo anivon'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena tetsy Mahamasina ny nofo mangatsika n'ilay mpanakanto malagasy Regis Gizavo. Rehefa avy niandrasana alina iray teto Antananarivo avy hatrany dia niazon'ny faritany Toliara tamin'ny alalan'ny fiaramanidina moa ny nofo mangatsika n'izany andrasana roa andro ao Toliara ihany koa mialohan'ny andevenana azy ny sabotsy avy izao ao amin'ilay tanàna antsoina hoe Andranomena. Mariana moa fa ity andro androany ity dia natokana ho fisaonam-pirenena, noho izany dia nidina avokoa ny sainam-pirenena malagasy rehetra manerana ireo biraom-panjakana sy ireo ratsamangaika samihafa hitanan'izany sainam-pirenena izany, noho ny fanomezam-boninahitra ny Regis Gizavo izay nitondra avo ny kanto teto Madagasikara tany ampitan-dranomasina tany ihany koa ny lehiben'ny governemanta sy ireo mpikambana tao anatiny moa izany dia tonga nitsapa lahelo ny fianakaviany tamin'ny andro ny omaly hariva.